Salama tompoko, salama tompoko manasa anao hanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko faha 190, salama ny mpiasa tany, salama ny mpanarato. Tsy misy tokony andry taty reraka tsony ato anangana le trano gasy tsy maintsy mandatsa-bato. Ny lasa tsy fanadino anamboarana ny ankehitriny, anohizana ny lalantsika iny lalana iny. Fa raha mbola toe-tsaina mirefarefa ampirimo le fototra ananganana ho avy tsara lalino. Be ny ratsy efa vita, ny tsy mety ze natao, tompon'andraikitra amin'ze manjo antsika izao sy ianao. Ny adiady noho ny tsy fitovian-kevitra aoka aloha, an-tapitrisany tsy hifanaraka noho ny adin'olona roa. Be ny soa mbola miandry, be ny tsara mbola ho avy raha tsy manao lalan-kitakisoa tsika mianakavy. Samy mikatsaka ny tsara indrindra andro aman'alina fa be loatra ny manao ratsy any ka lasa normal. Ty ny andiany farany amin'ity taona ity zareo a, fa endre tsara daholo a. Za maka anareo. Raiso am-pahendrena n'inona zava-miseho, henoy fa ny fieritreretana koa misy feo. Hatreo aloha ny fandrotsahana, deuxième tour vao vita, hifanesika indray ny vaovao, hiampitapita, ny atsy efa mibitaka, moa ny atsy mbola manisa, ny atsy efa mi-etude hoe vorontsiloza ary sa gisa. Teritery ny score, miovaova ny chiffre, enga anie tsy hitsatsaka fotsiny ny arbitre, enga anie tsy hirefarefa ny toe-tsain'ny mpifanandrina, fa raha tsy izany tonga dia crise indray ny titre. Rajoelina no mitarika tamin'ny hitanay farany, ny olona tsy navitrika amin'ny fandraisana anjarany, manenjika aloha dada zany zao ka asa ihany hoe iza no hitondra ny tany sy fanjakana, mandeha ny resaka, ny andaniny, ny ankilany miteny, mitsatsaka, mangalatra, maninona maninona, fa taratry ny fomba ratsintsika ihany ireny, apetraho amin'ny tenanao ihany ny fanontaniana, fifanaratsiana efa tsy any intsony zao, zany ve no entina mitsena ty taom-baovao? Dia hoe tsy hilamina io fa tsy maintsy hikorotana, mbô mitenena tsara rangah fa mandratra sofina. Ny ekipan'i Ravalo hono ary efa manantena fa ho avy le fiovana andrasan'ny firenena, efa resy lahatra koa ary ny an'i Rajoelina hoe tafa fa aleo ihany aloha miandry ny officiel. Any ho any amin'ny 29 décembre any raha tara no avoakan'ny ceni ny vokatra provisoire. Anarak'izany eo koa ny an'ny HCC fa mbola hiova satria mbola misy birao be dia be. Ka aoka samy ho malina sy hiandry am-pitoniana, tsy hamafy rivotra hijinja tadio any aoriana, aoka re izay tompoko ny fanaparana amim-po, Gasikara tsy voafintina mpiady seza roa, ka na inona officiel inona provisoire tsy an-dRavalo na Rajoelina io fa an'i Gasikara. Tsy dia hoe resaka filoham-pirenena fa ndao Madagasikara amin'izay jerena. Mbarotra tompoko Dia aza miala fa Dokam-barotra tompoko. Ianao ve mampiasa internet na sms sa izy roa? Internet hatramin'ny dimy mégaoctet na koa sms folo be zao amin'ny vidiny 100 ariary fotsiny e! Eny hoa, 100 ariary fotsiny! Internet hatramin'ny dimy mégaoctet sy sms folo! Afaka misoratra anarana 60 isan'andro an! Amin'ny vidiny 100 ariary monja! Tsy izay ihany, Telma dia manome bonus maimaim-poana ny alina. Averiny aminao ny alina ny laninao ny atoandro. Tsindrio haingana ary ny dièse 322 étoile 67 dièse. Telma, safidiko numéro un malagasy. Yeah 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 Wow Tiako be Cheese balls Yeah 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 Cheese balls Hmm, partageko. Cheese balls Yeah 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 Cheese balls Hmm, j'aime. Cheese balls Be mpankafy Kiveko lesy. Satria matsiro ery Cheese balls Ankafiziko. Cheese balls Tsiro fromage. Tena natoraly. Cheese balls Kiveko Cheese balls Tena ekeko Cheese balls. Mampite-hihinana foana. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Manana vahiny ny fandaharana androany isan'ny zokiben'ny rap gasy zany olona izany, manana ny olomangany koa ne ny rap gasy 102 atsimondrano antsoy izy hoe psychopass. Namoaka rakikira ny tenany ary ka zao, aleo avy de. De izo ny cause zany aminao Rap gasy amle ouh ein gadona voizy ny album faha efatra tsy mpanohiza. Salama tompoko salama jiaby jiaby Misaotra ny ao ambony fa salama sy tomaty Amin'izao ankatoky ny taom-baovao sy krismasy Mirary soa sy fety feno fifaliana anao sahady Era malala f'efa vita ny fifidianana Safidy ny vahoaka mbola ho fantatra miandalana Samy malala tsika miaina ny fahantrana Ka ny faniriana hoe zay lany hitondra fiovana Zay momba an'iny fa ty ndray resaka mozika Momba ny rap gasy zay mahakasika mpikifaka zao Efa mifoaka ny rakira vaovao 15 ny isan'ny hira hoenonao anatiny ao Lohatenin'ny album hoe tsy mpanohizana Ady rima sy asa soratra natao tamin'ny fankafizana Manasa anao hihaino sy hikifa Ao amin'ny style folie sy lascar amin'ny misy azy ry mpanjifa Ka misaotra tompoko, misaotra amin'ny mpijery Misaotra amin'ny Polo mbola manohana ny sery Manome fotoana anao anaty live sy concert Mandra-pihaona mandra-pitafa vetivety fa tsy ho ela. Zay no ela fa hiraraka tokoa anie ny soa Tsy hampisaraka antsika ho an'ny adin'ny olona roa Any gasy tsy ankanavaka na iza ho filoha Ka dieny izao dia amboary ny saina, tonio ny fo Ary tsy ny mpitondra rery no hitondra fiovana Fa ampitsika izy mba hanatanteraka izany Ka tsy hifanome tsiny raha sendra misy tsy mety Fa tokony hifanampy hatrany isika retraretra Ka tsy hoe nahazo filoha vaovao dia hiandry mana sy doka sy taraiky amin'ilay fampanantenana fa mihetsika ny isam-pokonolona isam-pokontany ho zary asa le teny hanajary ny tany. Na inona zava-misy hohanina sy ampiasaina dia avy amin'ny tany daholo izany no alaina. Te hanova saina tsika te hanova toetra karakarao aloha ny fototry ny zava-drehetra. Karakarao ny tany hitobaka ny kaly hihira ny zavaboary hahazo aina sy ho faly rehefa ampy kaly tsy farofy fa salama ho afaka hianatra ho afaka hiasa tsara Dia rehefa salama ny vatana sy ny saina Dia aleo amin'ny tsara foana re no ampiasaina Zay ny maha zava-dehibe ny kolontsaina Satria any ny soatoavina no mora ampitaina Ampianaro ny vahoaka fa manofy dia variana Ny fahalalana anie ka fitaovam-piadiana Iadiana amin'ny endrika fahantrana rehetra Ara-bola, ara-tsaina, ara-panahy, ara-toetra Omeo tosika ireo orinasa kely vao miforona Vahoaka mi-demerda Anie ry zoky ny gasy e, tsy afaka hilanja ny fahantrany irery ny sorony, omeo sehatra ivelarana izy, tairo anaovany azy e. Eny ary e, mba inspiraka mandeha ireny e, ho amintsika menakavy ne ny fanahin'ny noely e, vatana, ny saina, ny fanahy, omeo sakafo, ny mizara no zava-dehibe na mora io na lafo, ry zareo nga ho hitanao handrehitra afo amin'ny saribô na hilahatra maraina fa maika hameno bidon, ry zareo nga hiady varotra amin'ny vary iray kapoaka tsy hanao tapaky ny botte izy rehefa misolo. Ry zareo tsy lahatra vary maraina amle mitsanga ny commande ronda soupy atao amle composé ny atsika aty na coq ambilany aza tsisy miangana vary sauce manara-molotra atao be de be Noely feno fahasoavana ho an'ny gasy tsy vaky volo ho avy ty ny 2019 ème tour tsy nasiana vaovao mintsy fa firariantsoa mibetsaka e dia volan-ko lava aleo mifantsy aloha hipetraka e ny taona ho vaovao fa isika dia reo ihany Reo ihany hatramin'izay président ho lany, ny toetra ratsy sy ny fomba tsy mety no azo ovana, ny tarehy ho aketry ny taona mandroso eo foana izany. Dadabe Noely eo, omeo filoha zahay, filoha hanaitra ny maro fa tsy hampatory anay. Inona izy fa lany tamin'ny latsa-bato mamy, ho an'izay maditra aleo hipitrapitra. Dadabe Noely eo, omeo vahoaka zahay, ilay tena be sy maro, mihavana sy miray. Inona izy fa tamy hitondra fiovana, ho an'izay maditra aleo hipitrapitra. Ty ny andiany farany amin'ity taona ity zareo a, fahendrena tsara daholo a, za maka anareo. Raiso am-pahendrena n'inona zava-miseho, henoy fa ny fieritreretana koa misy feo. Inona le tsakitsaky amin'ny Noely? Ho an'ny lehibe sy ankafizin'ny ankizy. Valsa foana foana foana, tsy maintsy présent ndraiky io amin'ny faran'ny taona. Na le kelikely na lehibe na en boîte, tsy manam-paharoa na atao goûter na tsaky. Raha mbola sipsipy sa tsisy maresy anazy, tena heno tsara kosa hoe zany le fromage. De mirary fety sambatra be feno cheese balls, aminazy tsara zay ozy raforce. Tsy loko Politika ny anay raha miloko orange fa tanaty cheese balls zay no mi-plonge. De efa hainao ny safidiko voalohany, numéro un malagasy ny kiasy e. De zay fa amin'ny herintaona indray ny tohiny, miaraka amin'ny telma amen mazava ho azy e. Misaotra tompoko, misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka vaovao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, avavao an-kira, atsy mitanila.